Bijouterie Pansou, vidy-volamena. Bijouterie Pansou, manolotra anao. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, manolotra anao ny Le JT. 5 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika. Ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny Le JT. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Corès manolotra manao. FTP miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Stylo Schneider manolotra ho anao ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Faly miarabantsika ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity takariva ity tonga soa eto anatin'ny Le JT fotoanan'izay anoloranao ireo vaovao nisongadina ho any androany manasanao naraka izany hatramin'ny farany ireto ary ny lohatem-baovaontsika ho any androany. Paperline, le choix de votre succès. Ny kaondoa teny amin'ny panorama androany ireo antoko politika maro tanjona ny amerenana ny fanjakana tan-dalàna sy fanajana ny demokrasia ary ny ananana fanjakana tsara tantana. Tsy andoa saram-pianarana intsony manomboka izao ireo ray aman-dreny ampiditra ny zanany an-tsekoly. Tsy andoa ireo vola ho karama mampianatra framma sy ny fampandehanana ny sekoly ihany koa. Ireo fanamboarana trano manana teti-bola mihoatra ny 10 tapitrisa ariary ihany no andoetra ho any eto Antananarivo. Ary farany any atsimo naomba ny tetika asa Afafi Sud nanampiana ireo tantsapam-boly sy mpiompy ary mpanjono any amin'ny faritra atsimo andrefana Androy ary Anosy. Ampany amin'ireo vaovao izay atolotra ho anareo ireo izay anasana naraka azy atombontsika avy hatrany amin'ireo vaovao nisongadina ao anatin'ny laolina izany. Mpianatra tsy haizaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ny pejy politika no nokafatsika ny vaovao ho an'ny anio ny tanterahana tetsy amin'ny panorama Andrainarivo. Ny fikaonandoana toko politika izay niompana tamin'ny fanarenana ny tantan-dalàna, ny teny fampiarahana sy ny fanjakana tsara tantana. Mahery ny 20 ireo toko politika nandefa solotena niatrika ity fikaonandoha ity. Isandreo nasaina koa ny filoana teny merandoolona Rivo Rakotovao mitatitra ny akon'izay fikaonandoha izay Irotsoravaka Merso sy misy Razafinjatovo. Manameloka ny fitsarana avo momba lalam-panorenana ACC amin'ireo fanapahan-kevitra maro tsy ara-dalàna tsy ara-drariny no raisiny. Tsy manaiky intsony ny vaomera maleo tena amin'ny sahana amin'ny fifidianana na ny CENI amin'izao endriny izao. Iroso amin'ny fanatanterahana ny fanadihadina mahakasika ny raharaha doublon. Ny fahasahiranana lalovan'ny firenena, ny tsy fanajana sy fanitsakitsana ny lalam-panorenana amin'ny verimberina, ny tsy fandraisan'ny HCC ny andraiky ny araky ny tokony ho izy amin'ny fiarovana ny ara-dalàna, ny tsy fahombiazan'ny fifidianana rehetra no karakarain'ny CENI. Ireo no voalaza ho antony ity fanambarana ity, taorian'ny fikaonandohan'ny antoko politika sy ny vovonan'ny parlementaira. Mahery ny 20 teo eo ireo antoko politika nandray anjara ankoatra ireo nasaina manokana. Za zany nasaina fotsiny mpanarika dia tsy mamoaka hevitra amin'izay fanapahan-kevitra ny zareo tao zany. Fa zay ny hitako fotsiny hoe misy tsy fankatoavan-dalàna amin'ny firenena zany dia mampiseho foana ny antoko politika hoe reto ny tsy fankatoavan-dalàna. Dia anjara mitondra fanjakana zany ny mamaly an'ireny zavatra nambaran'ny zareo reny na mitombona reny na tsy mitombona araka ny lalam-panorenana zany satria
le tsy fankatoavan-dalàna eto amin'ny firenena zany matetika miteraka korotana foana na eo am-mpitondra na eo am-mpanohitra zany. Tanjona amin'ity fikaonandoha ity ny famerenana ny tany-tan-dalàna, ny teny fampiarana sy ny fanjakana tsara tantana. Nisongadina tamin'ny fanambarana ny raisana arak'izany ny fitsipahana ny fifidianana kasaina ho atao amin'ny 12 Desambra, izay sokajian'izy ireo ho fifidianana atao amboletra. Naneho hevitra mikasika izay raha teo ny filohan'ny Antenimierandoholona Rivo Rakotovao, izay isan'ny nasaina manokana anatrika ity fikaonandoha ity ihany koa. Dia mahafinaritra an'ireo mpanao gazety hoe lany mandary eo marary izy fa tapaka zany ny volany tsy any le ady hevitra. Fefa mba napotra teo zany araka miezaka izay namoaka hoe zao anie le tena zava-misy ary tsy zava-misy hoe izay eritreritra fa napetraka teo ny lalàna mifehantsika. Farafaratsiny zao io lalàna hoe manao décret ny gouvernement miantso ny fifidianana amin'ny 11 Desambra. Tena tokony atao tokoa le izy satria ho tapitra mandanay. Ary rehefa tapitra mandanay dia mijanona zahay. Tsisy ady hevitra zany. Tsy mahina le saritatra hoe mifikitra amin'iny fa nga io ny dada sinely. Fa ny tena ady hevitra hoe fa naninona kay tsy ny fenona le collège électoral zay misy lalàna amin'ny fiainana zany. Fa iny ny diny tianareo lazaina fanoherana amin'ny famoriana an-dalana ve ny atao fanoherana. Zay ve ny marodre filazana hoe matanjaka fanoherana fa mahatarika olona mirotaka mandoro-trano eny an-dalana. Tsy momba an'izany, tsy mahasoa firenentsika zany. Zany ny ataoko hoe rehefa tsy mifampieno indray taloha dia tonga amin'izany. Dia izay io dikevitra ao anaty tanàna mahafinaritra ity. Manoloana ny fahasahiranana miatra amin'ny tanindrazana, miantso ny vondronkely hafa tsy ankanavaka, hiaradia amin'izy ireo amin'ny fanarenana ny firenena ireto antoko politika sy vondrona parlementera ireto. Voasambotry ny zandary teny Analakely omaly Ileva Nara Velson Ludovic izay somavimoaka ny Mahabo teo aloha naterina avy hatrany any Morondava izy androany ho atao famotorana tsy evina fa 7 volana izay no karoa ampitano filaminana any Ileva. Vesatra ny enjena azy ny fanaparam-pahefana sy ny fitrandrahana alan-tsokosoko. Fanampanazavana hita miaro sorojoravaka sy misy razava-jatovo. Ny atoandro ny omaly alarobia tamin'ny 12 ora latsaka 15 minitra. Voasambotra teny Analakely ny solom-bavam-bahoaka ny Mahabo teo aloha Ravelson Ludovic, fantatra amin'ny solona anarana hoe Leva. Ny sanany fisamborana azy ny sampam-pikaroana Elokabevava any Zandarmariam-pirenena eny fiadanana taorian'ny angom-baovao voarain'izy ireo. Ratsahivana vesatra ny enjehan'ny fitsarana ny Leva ny resaka fanapara-pahefana sy ny fitrandrahana ny alan-tsokosoko sy amin'ny fomba tsy ara-dalàna. Voaheloka higadra 5 taona an-tranomaizina tao amin'ny fonjan'ny Morondava izy, saingy nahazo fahafahana vonjomaika rehefa nangataka izany tamin'ny fitsarana ambony tao Toliara. Noho ny trangana voaroroy azy izay, nahiditra amponjy Leva saingy lany ho solom-bavam-bahoaka ny Mahabo. Tsy nanatrika ny fivoriana ara-potoana Antenimieram-pirenena mihitsy izy noho izany. Miendrika fametram-pialana zany araka ny fitsipika anatiny mifeny Antenimieram-pirenena. Antony nahatonga ny Leva voaisotra tamin'ny toerany, ka ny vadiny Razafindrazalia Yvonne no nisolo-toerana azy, noho izy kandida faharoa tao anatin'ny lisitra tsy miankina na halany an'i Leva. 7 volana tao aorian'ny nikaroana azy i Ravelson Ludovic na Ileva izao voasambotry ny mpitandro ny filaminana izao. Naterina avy hatrany any Morondava kosa izy hiatrika famotorana satria ny zandary any an-toerana no miandraikitra izany. Ao anatin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina Antrano dia gadrampolony maro tao amin'ny fonjan'ny farafangana izay nitsoaka ny 14 Aogositra lasa teo ny tsy mbola hita hatramin'izao. Misy amin'izy ireny nefa no jiolasy mpamonolona araka amin'ny voalazan'ny filan-kevitra ministra Omaly. Antsony tolobatana ka hiverina any am-ponja izy ireo. Miara-dalana amin'izany koa ny fikarohana sy ny fepetra maro. Tao anatin'izay koa no antony nahatonga ny fanoloana filan-kevitra ministra ny lehiben'ny mpiandry fonja any Morondava tao anatin'izay filan-kevitra ministra hatrany. Makafakana.
iray volana latsakerinandro teoriana vao tonga nivo filan-kevitry minisitra ny raharaha farafangana. Tsy nisy isa voafaritra tamin'izany, fa fampitandremana andro-ponina ny mifaritra atsimo atsinanana no ataony fitondram-panjakana. Raha ny ango vaovao farany dia mbola misy gadra 130 eo no tsy hita hatramin'izao. 20 ny totalin'ireo gadra nitsoka ny fongonjan'ny farafangana ny atoandro ny 14 aogositra lasa teo. 17 no asambelona ary 20 kosa namony ainy. Eloka bevava, vonolona sy eloka goavana hafa no tanana azy ireo amponja. Koa manao antsoavy ny ministeran'ny fitsarana ny amin'ny tokony iveren'izy ireny amponja manefa ny saziny. Raha mivolaza ny filan-kevitry minisitra izay notanterana omaly. Nambara tamin'izany koa fa efa misy ny lamina napetraka ao amin'ny fisamborana azy ireny, izay natomboka tamin'ny alana fampafantarana ny olona ny tokony ataony raha sendra mifanena na mahafantatra ny toerana fiain'izy ireny. Ny tany ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny filan-kevitry minisitra ireo mponina ny faritra atsimo atsinanana mba hitandrina. Azo heverina zany fa tsy mbola tavoaka amin'ny faritra atsimo atsinanana ireo gadra nitsoka avy tany farafangana ireo. Fanapahan-kevitra goavana no raisin'ny fitondram-panjakana tamin'izany, ny fanoloana taleparitry ny fiandrasana amin'ny fonja any atsimo atsinanana. Nesorona tamin'ny toerana ny Patricia Nabeza Razafindrakala, ka nosoloana tamin'ny alalan'ny fanapahan-kevitry ny filan-kevitry minisitra any Jean de Copy Rajonarson. Nanendry mpiasa-panjakana maro omaly ny filan-kevitry minisitra, isan'izany ny taleny hopitaly manara-penitra any Tanambao Antsiranana izay nampimenomenona ireo mpiara-miasa aminy ny nanesorana ny tale teo aloha voatendro amin'ny toeran'io ary Andriany Aina Herdelsa. Nisy ihany koa ny fanendrena tale maromaro teo anivon'ny ministera samihafa. Mitaritra izany antsika Ianara Barso sy Kasambola-Manana. Nanendry tompona ndraiky mpanjakana ambony maro eo anivon'ny ministera samihafa omaly ny filan-kevitry ny minisitra. Voatendry tamin'ny alalan'ny sosi-kevitry ny ministry ny fahasalamam-bahoaka araka izany ho tale vaovaon'ny hopitaly manara-penitra Tanambao Antsiranana voalohany Andriany Aina Herdel. Raha tsy aivona dia noesoriny fitondrana tamin'ny filan-kevitry ny ministra talohan'izao ny tale teo aloha Dr Mamso Judikael Rakotonaivo izay nampimenomenona n'ireo mpiasan'ny fahasalamana ny ara-niasa taminy. Nilaza ireo mpiasan'ny fahasalamana ary nametraka sora-baventy teo amin'ny rindrin'ny hopitaly taorian'izay fa tsy rariny ny fanesorana ny Dr Mamso Judikael Rakotonaivo tsy ho tale ny CHU Tanambao Antsiranana intsony. Olona miasa tsara izy kanefa dia noesorina. Talohan'izay anefa dia maro ireo fitarainana voarian'ireo tompona andraikitra noho ny gaboraraka ataon'ireo mpiasan'ny fahasalamana sasany ao sy ny kolikoly araka ny filazany ankilany. Va ankoatra ny fanendrena ny taleny hopitaly manara-penitra Tanambao Antsiranana, nanao tolo-kevitra manendry ny Belala Paulin Josephin ho talemisana ny teknôlôjia ny fifandraisana sy ny serasera ihany koa ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Ity farany izay mpanao gazety amina gazety an-tsoratra iray. Eo ihany koa ny fanendrena Andrazafy Tsimianta Torsil ho lehibe ny distrikan'ny Toliara Faharoa sy Andriamaro Chauvin Thomas ho lehibe ny distrika Nampany Andrefana araka ny tolo-kevitry ny ministry ny Atany sy ny fitsinjaram-pahefana. Taorian'ny dokam-barotra ireny dia mbola mitony fiarahantsika ao anatin'ny aktu anaranao vaovao maro samihafa ny fampianarana ny fahasalamana ary ihany koa ny vaovao avy any amin'ny faritra. Paperline, le choix de votre succès. Pejy ny fampianarana iverentsika kely mahakasika sy izay tapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra voaresaka tamin'izany ny lamina hoenty mandrindra ny fidiran'ny mpianatra amin'ny taom-pianarana 2024. Misy 5 eo ny fenkevitra mikasika izay, isan'izany ny momba ny fisondrotan'ny kilasy mpianatra, ny fomba hitantanana ny tetibola eny anivon'ny sekoly ary ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana. Indro fitinina amintsika ny momba izay miaraka amin'ny miarosorojoravaka sy Misa Razafinjatovo. Nanomboka ny 12 septambra ka hifarana ny 9 oktobra ny fotoana tokony hanaovana fisoratana anarana eny anivon'ny sekoly, ankoatry ny kilasy fahasivy sy ny kilasy famaranana izay mbola hiatrika fanadinana. Araka ny voarakitra ato anatiny ity tatitry ny filan-kevitry ny minisitra ny alarobia teo ity, misongadina ato fa ny salanisa azon'ireo mpianatra nandritra ny 3 volana roa voalohany no ikajiana ny vokatra ahafahana misontrotra kilasy. Ho an'ny fitantanana ny tetibola eny anivon'ny sekoly no amafisin'ny filan-kevitry ny minisitra omaly fa tsy mandoa saram-pisoratana anarana ny mpianatra rehetra manerana nosy amin'ity fidiran'ity
Tsy mandola tsakemboky ny fefy ihany koa ny ray aman-dren'ny mpianatra mandra-pisia ny lamina vaovao, hitsinjovana ireo tokantrano misedra fahasahiranana amin'izao. Mariana fahatantanin'ny fefy ny caisse des écoles ka mitsinjara toy izao, 9,3 miliara ariary natokana ho an'ny EPP sy ny CEG ary 2 miliara ariary natokana ho an'ny lycée izay miainga amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Miampy 3 tapitrisa $, teti-bola natokana ho an'ny EPP sy ny CEG iarahan'ny ministera mitantana amin'ny mpiara-miombon'antoka. Ho fanatsarana ny fomba fampianarana, omena tampikaramy ireo mpampianatra voatendro ho any amin'ny faritra lavitra ny renivohitra. Isy ihany koa ny fandraisana mpampianatra sy tale vaovao satria hosokafana ny sekoly ambaratonga fototra manara-penitra, ny CEG ary ny lycée vaovao. Ankoatra ny famatsiana boky sy rakibolana isaky ny sekoly, mpianatra mananika ny 2 tapitrisa no omena fanafody kankana. Vaovao avy eto anivon'ny commune Antananarivo renivohitra kosa mimenomenona amin'ny tsy fahavitany lalana, ny tsy fahadiovan'ny tanàna ary koa ny tsy fampintoeram-pidiovana sy fivoahana ny polina eto an-drenivohitra araka nambaran'ny ben'ny tanàna na Nandrisitoaina. Ezaka entina mahany izany ny fakana hetra amin'ireo olona tokony hanifa izany, isan'izany ny orinasa, fa novaliany ihany koa ny resabe mahakasika ny fakana hetra amin'ny fanamboaran-trano, fa ny fanamboaran-trano izay manana teti-bola mihoatry ny 10 tapitrisa ariary ihany no mandohetra manomboka izao mba tsinjovana ny marefo. Iany Rabarsosy Doda Rajarinjato. Efatra amin'ny taona 2024 no nipetraka tao anatin'ny fampidiram-bola ny commune ny tokony andoavana hetra mifandraika amin'ny fanamboarana trano raha araka ny nambarany ben'ny tanàna Antananarivo Naina Andriatsitoaina androany. Mbola misy aza ny eritreritra amin'ny fanovana Asoatsy ho hatrany izy ka ny fanamboarana trano latsaky ny 10 tapitrisa ariary ihany no teti-bola no tsy maintsy andoavana hetra mba hitsinjovana ny sahirana. Io hetra io efa teo efa taona mahery angamba efa tao anatin'ny budget commune. Tsisy manaraka moa izy io ary izay koa mbola tsy nampiatra an'ilay izy hatrizay. Ny efa voazava moa izay fa politika moa manodikona amin'ny zavatra resahana. Tao anaty budget io tamin'ny 2019 mbola ao izy amin'izao. Fa volana septembre izao mbola eritreritra anova ny hetra momba ny fanamboarana trano. Ny tokony atao dia ny fanamboarana trano raha ambanina ohatra hoe 10 tapitrisa ariary tsy tokony andoavana hetra mba hanampiana ny olona manamboatra ny trano. Fa kosa misy orinasa lehibe izay manamboatra trano izay tokony atao hetra. Antony, maro ireo olona memenona mitaky ny fampandrosoana ny tanàna eto an-drenivohitra. Mbola betsaka ny lalana no tsy vita, tsy mbola madio tsara ny tanàna, tsy mbola ampy ihany koa ny toeram-pivoahana sy fidiovana manirana ny tanàna. Entina mahana izany dia tokony hiezaka hifampitsinjo hiatrany ny ben'ny tanàna ka andohetra izay tokony andoha ary hotsinjovina kosa ireo tsy afaka ny hanao izany. Maro ny olona memenona fa tsy vita ny lalana, tsy mbola madio tsara ny tanàna, tsy ampy ny bloc sanitaire, fa ireo olona ihany no miteny hoe izay tsy andohetra. Tsy mandeha hily io, fa tokony miezaka tsika mitsinjo izay olona marefo sy maka ny hetra amin'izay olona tokony andohetra. Mahatonga ny hetra ambanimbany tamin'ny volana marsa sy avril teo dia crise satria tsy nisy ny tsena, tsy nisy ny taxibe sy ny sisa. Fa zao efa miverina amin'ony ary ny ezaka ataonay mandritra nyity taona ity dia manatsara ny fidiran'ny hetra ho an'ny taona ho avy. Be dia be ny tetikasa ary anisan'izany ny fanampian'ny coopération allemande amin'ny fanatsarana fidiram-bola amin'ny. Anisan'ny fanombohana izay fanatanterahana ny fampandrosoana ny tanàna Antananarivo renivohitra izay, nanatanteraka fifanaovan-tsony ny FES sy ny commune Antananarivo renivohitra amin'ny fanatotosana ny code municipal d'hygiène na fehezan-dalàna ho an'ny fahadiovana izay hozaraina miaraka amin'ny sary sy peta-drindrina manerana n'Antananarivo. Amin'ny faran'ny volana manaraka ho avy izao ihany koa dia isy dabapako miisa 500 hozaraina isaky ny fokotany.
hiditra ao anatin'ny vaovao ny fahasalamana koa sika ny manodidina ny fivoarana valanaretina covid-19 nisy olona iray indray namony ainy noho ny coronavirus mitotaly 926 zany ireo olona nindosy ny fahafatesana no ty areta mandoza ity teto Madagasikara ny ampy ankora tranga vaovao 420 tao anatiny 420 ora ary nisy 520 ireo sitrana famitiana ny tatim-baovao ny fobe baikona ny ady amin'ny valaretina covid-19 eo amin'ny rindran-tsary ny kasambolamana. Ny ampy iray indray ny matin'ny coronavirus teto Madagasikara olona notsaboana teny amin'ny hôpitaly nosialy izy io raha araka ny tatitry ny profesora Volotina Anta mpitondra teny ofisialy ny CCO covid-19 tafakatra 926 zany ireo fanodimandry ray faingo 530 ny tapafatesana teto amintsika tranga vaovao misa 420 kosa no hita tao anatiny 420 ora farany 420 no isan'ny tranga vaovao voatily misy 520 kosa ireo sitrana somatsara ray no lavon'ny valanaretina noho izany ny 920 ireo olona izay mbola mitondra ny tsimikaretina na en traitement isika naka aktifa ihany koa no alalantsika azy ny forme grave kosa izay tafiditra ao anatin'ireo ataontsika mbola mitondra ny tsimikaretina dia ny ampy anankiray raha ataony tambatrisa dia 777 sy ray alina nisan'ireo sitrana somatsara 70 sy arivo kosa no isan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimikaretina kehitriny ka ao anatin'ny fanaraha-maso tao anatin'ireo olona izay voatily zany 20 nisan'ny forme grave ary 90 sy 200 no fitambaran'ny olona lavon'ity valanaretina covid-19 tia teto Madagasikara raha jerena zany ny tambatrisa dia eo amin'ny raika amin'ny 70 faingo 430 ny olona mitondra ny tsimikaretina nefa sitrana somatsara satria raha averintsika hoe 770 sy 574 sy ray alina amin'ireo olona misy 520 sy 705 sy ray alina voatily mitondra ny tsimikaretina nefa sitrana somatsara ny tahan'ny fahafatesana moa dia eo amin'ny ray faingo 530 eo satria 9 sy 200 ny fitambaran'izy ireo ho isika. Nisy marary 20 no sitrana tao anatin'izay 420 ora izay ka tafiakatra ho 770 sy 574 sy ray alina ny isan'izy ireo. Mbola misy 60 ireo manaraka fitsaboana ka 20 amin'ireo dia maneho fahasarotan'ny aretina. Hatramin'ny androany dia misy 20 sy 710 sy ray alina ireo olona efa nitondra sy mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Any amaranantsika ty tapany faharoa ny JT sady amaranana ny resaka coronavirus ny vaovao iraisam-pirenena momba ny fivoaran'ny valanaretina maneran-tany rahantsika anatin'izany ny manifaritra Eropa any Amerika ary ny atraty Afrika. Tsy nanakana ny fidiran'ireo ankizy suédois any ampianarana ny fisian'ny valanaretina covid-19 any an-toerana. Ny toetra amin'ny fianarana tany Suède andreo zazalatsika ny 10 taona nateo azy izany. Antery mihitsy azy izany. Tsy misy manao arotava rahateo ireo mpianatra. Nankasitraka izany sy namporisika anjanany tsy hanao arotava ity reny ity. I think it's important that they go to school, otherwise it should be very difficult for me to work. Na mafisina kosa ny fanarahan'ireo fipetrasakana hafa toy ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony. Resy lahatra rahateo ireo mpampianatra fa ilaina fampianarana indrindra ho an'ireo ankizy sahirana. They need a physical presence. They need a teacher in the same room as them to. Ny filohan'ny vonina Europeanina Ursula von der Leyen io ny teny io. Ny amin'ny tokony anan'ny Europa fandarana asan'ny fahasalamana mafy. Entitra mihitsy izy teto satria mananontany an'ireo firenena maro mpikambana amin'ny vonina Europeanina ny onja faharoa ny valanaretina covid-19. Ny antso amin'ny fanamafisana ny fobe Europeanina ho an'ny fiarovana sy fanaraha-mason'ny aretina kosa ny tompona andraikitra ara-pahasalamana solotena ny Allemagne. Takiny ihany koa ny anatsarana ny fahaiza-manao ny vonina Europeanina manoloana ireo mety ho aretina maro avy. Tsy nitsantombo ireo tranga vaovao tany Europa. Tany Espagne izao dia ny ampy 10 sy ray alina mahery izany ary nisy 30 sy 200 namony ainy. Ny ampy 7 mahery ihany koa ireo olona voan'ny coronavirus tany Frantsa ary nisy 420 maty. Mbola Afrika Atsimo kosa no lola arana amin'ny atotanisa aty Afrika satria mahery ny 5 alina sy ray hetsy ireo voa. Mihoatra ny 5 sy ray alina ireo namony ainy. Hatreto dia mbola États-Unis sy Inde ary Brésil no telo voaloha maneran-tany amin'ny totanisa ny abetsaka amin'ny fahavoazana noho coronavirus. Maneran-tany dia mahery 30 tapitrisa ireo efa voan'ny coronavirus ary efa trala 9 hetsy mahery no namony ainy. Mitoetra ny fiarantsika tapany fahatelo ny legité ho an'ny anio itodika amin'ny pedi social itsika mifanomboana azy. Tontozany fiandohan'ity volana ity tany Fort Dauphin ny tatitra sy vokatra ny fanampiana ireo tantsaha mpamboly sy mpiompy ary mpanjono any amin'ny faritry Anosy sy Androy ary Atsimo andrefana ao anatin'ny tetikasa Afafi Sud
tanjony ahafahan'ny fitondrana anapa-kevitra mahakasika ireo vokatra sy ny tokony anampiana azy ireo. Tady vaovao. Ny fampandrosoana miainga amin'ny fepetra mety ao amin'ny fanatsarana ny fambolena sy fiompiana izay anenjena ny tanjona ao amin'ny fampananana sakafo ara-pahasalamana ho an'ireo tokantrano ambanivohitra sy ampidinana ny tahany fahantrana. Isan'ireo tanjony tetika asa Afafi Sud izay nanomboka ny volana Martsa lasa teo izany ka mpamboly sy mpiompy ary mpanjono manodidina ny 5 alina sy 4 hetsy avy amin'ny faritra Anosy sy Androy ary tsy mandrefana no nahazo tombontsoa tamin'izany. Tetika asa izay teraka tamin'ny fiara-miasan'i Madagasikara sy ny vonina Europeanina ao anatin'ny PIN, Programme Indicatif National, izay vatsiny 11e FED na tahirim-bola Europeanina ao amin'ny fandrosoana. Niara-dana tamin'izany ny fidinina ifotony nandrafetana totanisan'ireo mpamboly sy mpiompy ary mpanjono tan'ireo faritra 3 any amin'ny tapany atsimon'Nosy ireo. Ny zavatra jeren'ny mpanamahy teny dia makasika indrindra ny fandrindrana ireo antontanisa izay misy eo amin'ny fambolena sy fiompiana ranjono ary ny sehatra ara-tontolo iainana ary ahoana ny fikirakirana izany antontanisa izany. Ny tena tanjona moa dia ahafahana hoe mamantatra ny zavatra misy marina mahakasika an'io antontanisa io. Aorianan'ny teatrika sy tia dia izy ny fanamafisana ny trakefan'ireo mpiasa-panjakana izay misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana ranjono izay mikirakira manokana ny antontanisa. Izany dia mba ahafahana manana antontanisa mazava ary manome mampisongadina ny zavatra tena misy marina mba ahafahan'ireo mpanapa-kevitra sy mpitondra firenena mandray ny fanapa-kevitra araka ny tokony ho izy. Nitrinyatrika asa izay nitanterana tany Fort Dauphin ny fiandohan-terinandro ity no namoahana mivalin'ireo fidinan'ny foton'ireo. Aorian'izay dia ahazo ny vaovao sy fitaovana ilaina ho an'ny famolavolana sy fandrafetana ny tena antontanisa marina sy azo antoka mba hisintonana ireo ovaolana ho an'ireo tantsapam-boly sy mpiompy ary mpanjono any amin'ny faritra Anosy sy Androy ary atsy mandrefana ireo. Eo amin'ny fiaraha-miasika amin'ny any ivelany kosa notokana n'androany tena ny masovoan'ny Inde eny tsara lalàna ny famoahana ny sary hosodokon''ireo ambasador indiana izay efa mifandimby teto Madagasikara hatramin'ny taona 1970. Natao anehoana indrindra ny fiaraha-miasan'ity firenen'ity amin'ny Madagasikara izany ary natreny nisy narambahina malagasy mba nomezan-danja malagasy ihany koa dia tanora malagasy mpanao hosodoko no nampanaovana ny asa. Mitatitra anao antsika ny ara-barisoa sy Doda Rajanjaka. Hatramin'ny taona 1970, ambasador indiana miisa 20 no nifandimbony tondra ny masoivo Inde teto Madagasikara. Ho tantara mipetraka sy hanamafisana ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny Inde dia nanaovana sary hosodoko manokana mipetraka ao amin'ny masoivon'ny Inde eny tsara lalàna ireo ambasador ireo. An effort from the part of the Embassy of India. Ny fotoanandroany moa izany dia inauguration an'ilay ambassadeurs portrait galerie, izany hoe galerie de portrait an'ireo ambassadeur rehetra nandalo teto Madagasikara, ambassadeur indien rehetra nandalo teto Madagasikara nanomboka tamin'ny 1960. Any moa natao ezaka lehibe nataon'ny ambassade de l'Inde mba hamezana voninahitra zany sy hatsarovana ny ambassadeur rehetra nandalo teto nandritra izay 80 taona lasa izay hatsarovana indrindra ny ezaka rehetra nataon'zareo hanamafisana ny fiarana ny fifandraisana eo amin'ny Inde sy Madagasikara. At the Embassy of India and also from the Malagasy side. Ny sary hosodoko ny 70 tamin'ireo ambasador ihany aloha hatreto no notokanana androany ny fametahana azy. Ny ambiny kosa efa taloha loatra ka vahoakaroina ny sary. Isan'ny nanamarian'ny masoivo Inde ny fifandraisana bebe kokoa amin'ny Madagasikara ihany koa ny fametrahana fitokisana tamin'ny mpanao sary hosodoko izay tanora malagasy. Sendra hitan'zareo zany tao amin'ny Facebook tao hoe mandray commande dia tao no fampiresanay dia nandritra n'izay fiobomana izay no teo zany nanaovako an'ireto sary reto satria betsaka ihany izy ireo dia nanaovako azy reto na misary zareo misy sary efa taloha ny ambassadeur efa taloha ireny dia
reny naveriko hoe navaozina zany ny tena hoe tokony atao araka amin'ny roapolo fa nefa nampanaoviny loatra atao 13 isa zany dia ireo zao ireo vita ireo. Tonga nanatrika ity fitokanana ny fametrahana ny sary hosodokon' ireo ambasadora andiana ity ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy androany ho mariky ny fifandraisan'ny tany roa tonta. Ozone ho an'ny fiainana io no loha hevitra no safidiny firenena mikambana tamin'ity taona ity nanamariana ny andro raisam-pirenena ho an'ny sosina ozone 5.3 isanjato ny ezaka atreto ny vitatsika amin'ny fampianana ny entina mamotika ny sosina ozone raha toka 5.3 isanjato hatramin'ny taona 2024 no tanjona hotratrarina manatitra sy mitatitra ny vaovao mikasika izay miary sorojoravaka sy kasambolamana. Voasokajy ho isan'ny entona mpanimba ny sosina ozone ny HCFC na hydrochlorofluorocarbure izay matetika hita amin'ireny vata fampangatsiahana ireny. Na izany aza ao anatin'ny fanafonana tsikelikely izay entona manimba sosina ozone izay Madagasikara ka efa eo amin'ny 5.3 isanjato zany amin'izao raha toka 5.20 isanjato no tanjona hatramin'ny taona 2022. Efa presque ny atsasany consommationtsika amin'ny ACFC dia amina climatisation dia raha vitatsika zany mamadika ny ACFC hydrocarbure dia vitatsika zany atsasaka nitrogène. Efa tamin'ny taona 20 Madagasikara no nandray anjara amin'ny fankatoavana ireo fifanarahana iraisam-pirenena samihafa toy ny protocole de Montréal izay mifototra amin'ny fiarovana ny sosina ozone. Tamin'ity 24 ity, loha hevitra nitondrana ny fankalazana ny hoe ozone ho an'ny fiainana. Ina moa ny couche d'ozone dia eo tsy tazantsika maso fa miaro ny tany, miaro ny planeta tany zany zay omenantsika, omenan'ireo zava-mananaina rehetrarehetra ihany koa amin'ny taratry ny masoandro izay mahery vaika mety hiteraka voka-dratsy amin'ny fahasalamana amin'ny fiainan'ny zava-mananaina rehetra eto ambon'ity tany ity. Manohana ny Madagasikara amin'ny fanafonana tsikelikely ny entona manimba ny sosina ozone ny firenena mikambana amin'ny alalan'ny ONUD izay sampanasa ny firenena mikambana mikasika ny fampandrosoana ny indostria. Ny fandraisana anjaranay dia fametrahana famindrana amin'ny fomba ofisialy fitaovana maromaro natsaraina mampiasa teknôlôjia maharitra kokoa, teknôlôjia mitandro kokoa an'izay couche d'ozone izay mba ahafahantsika manena, ahafahan'ny Madagasikara manena ny tany izay gaz na substance manimba ny couche d'ozone izay. Misy 7.30 ireo climatiseur natolotry ny ONUD ho an'ny Madagasikara. Fitaovana mitsitsy angovo hatramin'ny amin'ny 20 isanjato raha mitaha amin'ny mahazatra ka tanjona amin'ny fampiasana azy ireo ny fanafonana tsikelikely ny entona manimba ny sosina ozone. Aparitaka amina faritra roa eto Madagasikara izany fitaovana izany, any Vakinankaratra sy eto Analamanga. Ary ny farany vaovao avy any Toamasina efa vonana tanteraka ny asa fitrandrana herinaratra ny orinasa CGHV na Compagnie Générale d'Hydroélectrique de Volobe. Miankina amin'ny fankatoavana sy fanaovan-tsonia eo amin'ny fiarah-miasa amin'ny fanjakana nefa voafaka tomboka ny asa haritra 3 hatramin'ny 4 taona eo ny fananganan'ny fotodrafitrasa Volobe 2 Yanarabarisosy Dodarajarinjato no mitatitra izany eo amin'ny rindram-baovao sy sary nangoniny Rémy Prudence. Nidina ifotony nijery ny toerana hanatanterahana ny tetika asa Volobe 2 ny gouvernoura ny faritra Atsinanana sy ny solotenan'ny orinasa CGHV Compagnie Générale d'Hydroélectricité de Volobe androany. Ity tetika ity dia tombanana hamokatra herinaratra 20 megawatt amin'ny sarany ambany dia ambany ary amatsy herinaratra amin'ny apahan'ny filan'ny tanànan'ny Toamasina. Ho an'ny faritra Atsinanana ny fahatamperahana zany fametrahana barrage hydraulique lehibe ohatran'izao dia sady mamorona asa no mitondra fampandrosoana mivantana azo tsapain-tanana na ho an'ny commune manodidina aty na ho an'ny faritra Atsinanana ary indrindra ho an'ny
Madagasikara satria raha miresaka antsika hoe fampandrosoana raha miresaka antsika hoe émergence dia zany resaka hoe herinaratra zany aloha dia tena hoe zava-dehibe dia araka ny nambarako dia ankilintsika amin'Andriamanitra mba ho tanteraka soamantsara ity tetikasa goavana zay azo lazaina hoe fanantenana ho an'ny fampandrosoan'ny Madagasikara ray manontolo indrindra fa ny faritra atsinanana. Efa vonona tanteraka ny asa fitrandrahana ny orinasa CGHV miankina amin'ny fankatoavana sy fifanaova-tsoni ny fiarah-miasa amin'ny fanjakana nefa vao afaka tompoka ny asa. Marihina fa haritra 3 hatramin'ny 4 taona eo ny fananganana ny foto-drafitr'asa. Fa izy les commencements zegny miankina amin'ny signature de contrat. Zegny mba iangavian'olo jiaby hoe aloha atao les signature de contrat mba andehanana izy malaky. Sady créer asa maro hitanao fa arivo zegny anika fa fontro aloha embauchegny amin'izegny ary ataoko hoe les création d'emploi d'une manière indirecte ankoatran'izay koa ny maro be satria misy industrie maro hitsangana satria mora ny jiro amin'izay fotoana zay mahatonga industrie tsy mitsangana zao ny lafo jiro fa rehefa mora ny jiro avy ny mpanambola anankiny usine maro dia isy création d'emploi. Arena lehibe eo amin'ny faritra Atsinanana ny fisian'ny renirano Ivondro ka ny fanatanterahana ny tetika Savolobe 2 no antenaina iangan'ny fampandrosoana any amin'ny faritra. Finaina ny asa ho an'olona mahery ny 500 ihany koa ity tetikasa ity. Ireny no vaovao nangononay natolotra ho anareo ho any androany fa melohan'ny teny Sarana dia ndetsy elo anaraka ny vinavinan'ny toetrandro ho any Rampitso ao anatin'ny meteo. Mpianatra tsy ahisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Hotetetsika ireo faritany enina misy n'ireo faritra 20 eto Madagasikara. Ao anatin'izany anomboana azy ny faritany Antsiranana misy ireo faritra 2 Diana Sava ifandimby ny rano sy masoandro any Diana ary iserika manify kosa any faritra Sava 4.3 degré Celsius maripana ambony indrindra rano voavinavina amin'ny faritra Sava. Faritany Mahajanga ibalika ny masoandro any Boeny sy Betsiboka ary ifandimby kosa ny rano sy masoandro amin'ny faritra Melaky sy Sofia izay ahitana maripana ambony indrindra ihany koa 4.3 degré Celsius ho an'ny faritra Sofia sy ny faritra Boeny. Faritany Tomasina kosa dia anorana manify ny any amin'ny faritra Nalanjorofo izay isy maripana ambany indrindra 20 degré Celsius torak'izany koa ny amin'ny faritra Atsinanana fa ifandimby ny rahona sy masoandro ho any Atsinanana sy Alaotra Mangoro. Faritany Antananarivo ho antsika eto amin'ny faritra Analamanga dia ifandimby ny rahona sy masoandro somary angatsika ny any Vakinankaratra satria tonga 7 degré Celsius ny maripana ambany indrindra voavinavina ho amin'ny Rampitso 7.20 degré Celsius kosa ambony indrindra ho an'ny faritra Bonglava izay isy rahona sy masoandro ifandimby ihany koa ary ny faritany Fianarantsoa faritra Moromany Matsiatra Ambony ary Vatovavitovinany sy Atsimo Atsinanana dia samy ifandimby ny rahona sy masoandro. Ibalik kosa masoandro any amin'ny faritra Iorombe any ihany koa dia somary angatsika ny andro raha ny voavinavina satria manodidina ny 10, 1.20, 2.20 ary 3.0 degré Celsius ny maripana voalaza ho ambany indrindra amin'ireo faritra ireo. Ny farany faritany Toliary ingaingaina masoandro any amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Menabe ifandimby kosa ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra Androy sy Anosy 20 hatramin'ny 5.3 degré Celsius ny maripana voavinavina amin'ireo faritra 4 any amin'ny faritany Toliary ireo. Tapitratreto amin'ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy isaorana ianao naraka azy hatramin'ny farany sy anasanay anao anjoy hatrany ny fandaharana rehetra sy izay tolotra rehetra eto amin'ny Dumine fanaovanay fotoana aminao ihany koa ho andry Rampitso ao anatin'ny logité. Velomary tompoko mandrapitafa tompoko vavy. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao.
bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, zaza ho an'ny rehetra. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, Nulcianoni, le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté le JT. Vous le valez bien. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Paperline, le choix de votre succès. Timbropultona neradalana sy ny kojakozanany moteranao samsolo be oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeanina. Tranombarotra Samsula manolotra anao ny Le JT. Fety be miaraka amin'ny Techno manolotra anao ny Le JT. Techno expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.